Eo amin'ny tontolon'ny jono kosa indray dia mbola manjaka eto amintsika amin'izao fotoana izao ny jono tsy ara-dalàna izay mitarika fatiantoka ny jono tokoa eto Madagasikara. Manam-pahaizana avy amin'ny firenena eto amin'ny faritra atsimo andrefan'ny oseanina sy avy any eoropa ary pasifika no miara-mikaon-doha mandritra ny 3 andro ao anatin'ny fivoriana izay toto-saina etseny sese ivady nanomboka androany. Ity fivoriana ity izay hijerena sy anatsarana ny asa iadina amin'ny jono tsy manara-dalàna. Fatiantoka goavana ho an'ny toe-karena ny fisian'ny jono tsy manara-dalàna. $700 hatramin'ny $1 miliara no fatiantoka teraky ny jono tsy manara-dalàna ao anatin'ny faritra atsimo andrefan'ny oseanina indianina. Taorian'ny fotoana ny sin'ny drafitra PRSP izay fanaraha-maso ny fari-dranomasina izay totosain'ny firenena ao anatin'ny COI miaraka amin'ny Mozambika, Tanzania. Misy ny tombanezaka tanterana ary ijerena ny anatsarana ny asa iadina amin'ny jono tsy manara-dalàna. Manam-pahaizana avy amin'ny firenena eto amin'ny faritra atsimo andrefan'ny oseanina indianina sy avy any eoropa sy pasifika no miara-mikaon-doha mandritra ny 3 andro ao anatin'ny fivoriana izay totosaina etsy amin'ny CCI vato nanomboka androany. 2007 moa zany le konferensa voalohany tapitra moa zany ny financement zay tena marina e ahoana zany anohizana an'le asa satria efa nisy vokatra moa zany tamin'le izy ka mitady ahoana ny anatsarana an'le izy zany zay zany tsarana an'le izy zany zao atsika moa zany eo ranomasina io betsaka mihitsy ny valeur antsika vier zany eo anatiny eo ary atsika moa zany anisan'ny tena miparticipe satria sambotsika natsatsa zany tena be tetikasa manaraka angamba zao io izy eo volantsika eto dia angamba mifarany atsika eo ihany inona ny tapakevitsika zany pilasana izy Madagasikara Madagasikara ary tena mbola betsaka zany ny arenantsika very io moa matetika veriveriny firenena hoe mbola misy vola be zany very ny ranomasina ka io zany mamparisika atsika koa anisany hoe nanahelo zavatra amin'ity taona ity tsika moa mandray anjara betsaka indrindra misy afaka amin'ny fanohizana ny fitoizan'ity tetikasa ty ngamba toko fa ngamba indina amin'izay ngamba mba betsaka zany ny vokatra asa. Mila enti-manana maro ny fivezivezena sy fanaraha-maso ny fari-dranomasina. Azo lazaina nefa hoy ny sekretera jeneraly ny COI fa nahitambokatra tsara ny fiarahana tao anatin'ny PRSP. Dans le monde d'aujourd'hui, qu'est-ce qui se passe? Les États, les pays du monde sont à la recherche d'une certaine union pour lutter contre quelque chose ou en tout cas pour aboutir à quelque chose. Et l'océan Indien, notamment les 5 pays de l'océan Indien et les pays environnants ont réussi à s'unir pour lutter contre la pêche illicite et ce qui est intéressant c'est dans le respect de leur souveraineté mutuelle. Itoetra amin'ny zoma faraka amin'ny 20 volana Jolay izao ny fivoriana iarahan'ireo ministra avy amin'ny firenena valo miara-manatanteraka ny fanaraha-maso ny fari-dranomasina eto amin'ny faritra atsimo andrefan'ny oseanina indianina.